Concord FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Lakana tsy tody. Nosoratan'i Eliardi. Hariva, ilaina zoto. Rojo Ranaivoarisoa, Tsiaro, Nirina ary Fony. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Andro faharoa. Neso ny anarany. Mahafatifaty izy. Satriko foana eo akaikiny. Vao nitreroniko izy tonga dia natahotra. Ary nangano any te hitomany izy. Nofafako ny ranomasony. Hay tiako fihinina mafy izy. Babony sahady aty marina. Oay. Variana teto aho. Andeha hianatra amin'izay aho fa sao tara. Fa inona ary ity tsy mijery ity? Ay. Jereo raha tsy very daholo ny zavatra nentiko tety an-tanako. Azafady re madama kely e. Miala tsiny. Tsy vitan'ny azafady ange io rangahy ity e. Jereo hatramin'ny akanjoko aza lena daholo. Efa tara koa dia tsy nijery fa tena azafady indrindra re e. Tsy miraharaha an'izay fahataranao any aho ka. Fa ity sakafoko narianao ity izao no mampalahelo ahy. Ka inona ary no tianao ataoko e? O rangahy ty a! Toa ianao indray ange no avy vava e! Raofy io dia sasao. Zavatra efa maloto be io ve dia mbola hohanina ihany madama kely a! Mankarary anie izany e! Oay! Fa tsy tody ve moa ianao e? A! Adray! Hay ve nesy ity may vava be ity e! Efa tamin'ny indray maraina iny ianao no nanelingelina ny torimasoko dia izao indray narianao ny zavatra sady tena tiako. Za kosa aloha tsy mahaverina any an-tsena andeha hividy any intsony e! Miala tsiny re ry Nesy a! Andeha hianatra aho aloha dia avy any aho mitondra ho anao ny solony. Masosotra ianao ka! Aza sosotra moa akia. Aa nga ianao ka! Ndry. Raha mba hitazotazona izany ra olona a! Navotsy ny tanako nitazona azy dia lasa izy. Tena lasa izy marina ary tsy nitodika intsony. Aleo andeha aloha ka. Za koa efa tara. Mandreraka mihitsy rangahy ilay toditody iny ka. Izao ny olona tsy afaka mihinana mokonazy intsony indray. Ohatry. Ary toa miteny reraka ity ndry a! Fa misy inona? Ary atao inona tazomina koa ity koveta tsy misy n'inon'inona ity? Sady amin'izay ny akanjo toa lena. Ka mbola le toditoditody iny ihany akia ny anton'izao a! Fa misy inona ry kala? Zao kosa ve ky dia mba rariny a! Nandeha nanasa mokonazoango aho dia nidominy dia very daholo ilay izy nefa saika ataoko confiture zao ireny. Ilay mihinana azy mamay iny nefa zao no tena tsara. Zay zany no mahatonga an'iny koveta iny tsy misy ininona intsony? Dia izany koa no nalaina ny akanjon-dry ohatr'izao? Eny aky. Sady amin'izay lavitra be nge vao mahita mpivarotra indray e! Ary andao handeha amin'izay ka! Inona ary ity lozana mipetraka be ity indray e? Mbola ho azoko aloha ilay toditody iny e! O ry Nesy a! Soloy iny akanjo iny dia ndao handeha amin'izay. Maninona? Ohatry e! Fa an tena aleoko io rahampitso a! Tena tsy te hivoaka any indray aho izany. Hum! Eny indray ary ko! Handeha aho izany. Handeha any akia. Za hiandry an'i Tody eto fa tsy manaiky aho raha tsy soloina iny ary andrasako eto mihitsy. Aza marary saina hoa ry kala. Lasa aloha ka! Hody aho izany fa i Nina koa ve izay tsy efa ndeha hiaraka amin'i Papa Sôsiny indray? Aleo marina aloha hoe antsoina. Fa angaha manao Papa Sôsy izy iny ka? Nga tsy fantatry ndry? Mandeha be ange ky iny e! Hum! I Mama ary anie mibedy ahy foana tsy hiaraka aminy. Hum! Dia ho sanatria ve ky ka mivaro-tena ny naman-dry? Hum! Tena manimba tena ky izy a! Fa avelako aloha ndry fa ndeha hiantso azy vetivety aho e! Ela be izany vao mahita an'izany mokonazy izany. Eto tsy misy. Manahirana izany raolona. Mahasosotra sady mahafinaritra. Nefa kamo be aho any. Hum, aleo rangahy mody a. Dia izay ataony any ataony. Hum, hariva sahady ny andro. Takariva mena masoandro. Dia haika eny amoron-dranomasina aho izany hijery ny filentehan'ny masoandro ary hiandry ny fiposahan'ny volana. He, ohatran'ny tadiaviko izany koa ilay feo jodon'i Dotsy e. Tiako ho haino eo am-poto-tsofiko ka. Ndry. Ary toa matory am-pitoerana ity nisy? Taitra be koa aminao ka. Azafady akia. Sady tsy matory izany koa aho fa mijery ny filentehan'ny masoandro mody ary mametsivetsy anao mitsoka sodina eto akaikiko. Ry akipiko ny masoko hankafy ny natiora. Noho izany, izaho notairinao teo dia tsy manaiky aho raha tsy miaraka amiko eto ianao dia mitsoka sodina. Nesy o. Hum? Tena miala tsiny akia aho fa. Tsy afaka miaraka amiko eto ianao fa hamonjy ny olon-tianao? Hum. Tsy izany ka, fa. Mandehana e. Mandehana fa tsy maninona. Mba henoy kosa aloha fa manjary mahatezitra ny driako a. Oay, azafady ary e. Tena tsy tonga tany amin'ny bazary be akia aho. Tsy nahazo an'ilay mokonazy. Tena miala tsiny akia fa tsy adinoko iny ary tsy maintsy soloiko amin'ny manaraka. Dia tsy maintsy mijanona eto izany ianao na tianao na tsy tianao satria ananako trosako. Andraso ary aloha andeha. Tsy mahazo miala eto ianao e. Mbola vao fotoana fohy anie no nahalalako an-dry e. Dia fantatro sahady ny kileman-dry. Oay, azafady ary. Hanatitra kitapo any an-trano vetivety aho, dia haka sodina dia avy eo aho miverina. Haingana ary ianao e! Tsapany ihany kay hoy tsy mety ny nataony, dia mipitrapitra fotsiny izy. Izay angaha dia tonga e! Alefaso ary ilay izy e! Oay, misy miantso ny findainao. Iza koa ary izany manelingelina izany? Raiso fa mety ny olon-tianao izay e! Za angaha manana olon-tiana izany kia? Mety neninay angamba no miantso ahy. E, toa numéro-n'olona tsy fantatro. Raiso fa inona ary ity? Allô? Allô? Eh, izy indrindra tompoko. Ha, fa misy inona? Ha? Accident hoe? Tamena ary izao tompoko. Fa misy inona ry Tody a? Iza no accidenté? Ny zandriko hody aty kia. Ah, zay aloha fa ilaozako aloha ndry. Ho any amin'ny hopitaly izy izao dia izao. Andraso ary fa hiaraka aminao any aho e. Ela loatra ny rano ataonao ny koba izany. Mba ela loatra ny afo izany. Ela loatra ny koba izany. Nobataina sahady ve? Io ve tsy mbola manta? Izao ny fanaovana azy mba hahatsara be ny tsirony. Arotsaka anaty vilany ny koba aina iray fonosana 35 grama. Arotsaka ny rano iray vera. Aroharoana tsara hifangaro. Apetraka eo ambony afo malefaka. Aroharoana tsy mijanona. Rehefa mangotra tokana, dimy minitra aorian'izay dia bataina fa masaka. Maty ny zanako satria nanomboka ny fahenim-bolany dia efa nomeko kobaina foana. Hoe! Tsara be ny kobaina namboarin'i Neny, Nena mbola mpino. Kobaina be otrikaina, mampatanjaka, mampitsilo saina, mahasalama. Ny Haja Group dia manolotra ho antsika formation de base en diagnostic automobile sy moto ny 30 avril mitohy ny premier sy 2 mai ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Ho antsika mpikirakira fiara rehetra na mpanao garage, indrindra moa fa ireo tompona fiara, eny na chauffeur aza dia tena ilaina ny mahay diagnostic mba tsy ho lany vola na very fotoana intsony amin'ny fanamboarana. Araho ary ny formation de base en diagnostic automobile sy moto ny alakamisy 30 avril sy zoma premier mai ny théorie ary ny sabotsy 2 mai kosa ny pratique. Saram-piofanana, 180 000 ariary. Ny toerana ao amin'ny cafetaria ny Esca Antanimena. Omena boky, vidéo guide, logiciel de base maimaimpoana ny mpiofana rehetra. Téléphone, 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00, 033 65 740 00. Eh eh, mivarotra appareil diag ihany koa zay ha. Ho an'ireo any amin'ny faritra kosa, ny Antsirabe, 7, 8, 9 mai. Ho an'i Toliara, 14, 15, 16 mai. Ho an'i Fianarantsoa kosa, 21, 22, 23 mai ho avy izao. Eh, efa fantatrao ve ny Volemon? Savony sy vovon-tsavony amin'ny fofona voasary manitra be, lemon e! Sasa lamba, tsy misy dikany fa vovon-tsavony Volemon. Fiara, lovia, trano, mangilatra. Malandy ery miaraka amin'ny savony bara vao lemon. Ny vatana malandina ery fa vao lemon foana e! Manitra, mandroatra be ary tena manadio. Tsy fao malaky ary fa efa eny amin'ireo mpivarotra mahazatra anao ny savon bar vao lemon e! Ary vaovao be ny vovon-tsavony vao lemon amin'ny vidiny 300 ariary. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany datako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy ah! Io amizay le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa 1 giga nefa 1000 ariary foana. Ny akama full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manakely 24 ora. Doublé ny data fa tsy izay fotsiny. Promo be miaraka amin'ireo tolotra be connect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha ampidiana amin'ny Orange Money. Misy amin'ny fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny 123.orange.mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra vao mpiarahana misakafo eny dia tadidio. Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie! Vaolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady mandroatra ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy manimba tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao! Amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Azo lazaina ho an'i Neny ve izao mahazo anao izao ry Tody? Aa, tsy te hanaitra an'i Neny aho. Rehefa sitrany ndry dia tenenina aminy moramora ny zava-misy. Tiako iny goûter an-dry a! Ouay ary toa mofomamy. Tena tiako be. Misaotra. Tsy misy isaorana akia. Dia mirary fahasalamana tanteraka an! Nesy a! Tena velom-pisaorana anao mihitsy izay. Tena mana-namana tokoa manana anao. Eny e, tena havana mihitsy mantsy e. Raha tsy teto ianao nanampy anay taty amin'ny hopitaly sy nanohana anay ara-bola sy nanatitra sakafo dia asa angamba ny fahasahiranana nahazo anay teto. Ny fianakaviana rehetra lavitra rahateo. Soa fa teo ianao ka. Tsy misy fisaorana re izany ry Toto fa izay tokony nataoko ihany no nataoko a. Hum, ary efa manao ahoana moa izay ny tsy salama e? Salama tsara? Manao rééducation tsika izao. Efa kely sisa dia handeha izy. Ary mbola averiko ihany koa ny fisaorana an-dry. Dia tsy maintsy hitondra tehana ve izany aho? Mahereza foana akia any a! Fa izay aloha fa ilaozako nareo dahy e! Mbola maika hiasa mantsy. Nesy, andraso kely aloha vetivety. Hoe ahoana izay? Ao fa averiko eny amin'ny vavahady ianao. Aza misahirana re fa aoka izao e! Tsy misahirana re izy ry Nesy a! Ndana kambony. Velomy Nesy! Velomy ndry! Dia mirary fahasalamana hatrany akia an! Lasa aloha izany vetivety a! Nesy o! Tena tsy voavaliko marina e! Isaorana Zanahary fa lehibe ny fitiavan'ny anabavinao e! Jereo fa ireo olona niray fiara taminy maty daholo ny ankamaroany. Ary ny sasany tena nitondra takaitra mandra-maty fa izy dia niangarana. Eny akia, zany hoe mahazo e. Ary tiako hilentika amin'ny sain'iny zandriko iny izany. Tsy tsapany fa ny hitondra-tehana no mampiverina aina azy. Izay no mbola maha tanora fanahy azy e. Ho tsapany foana ihany io rehefa ao aoriana ao. Avadiko hoa ny resaka fa tonga eto am-bavahadin'ny hopitaly sahady isika. Satriko hiresaka aminao foana. Izany ve? Za nefa mbola maika hiasa ko. Ee. Eny e, mazotoa kia. Dia aza adino ilay fotoanantsika rahampitso a. Hay moa mbola misy an'izany e? Eny ary efa ezaka a. Enga anie mba tsy ho adinoko. Inoako fa tsy hadinon-dry kosa e. Ao fa alohan'ny fotoanantsika dia tsoka sodina a. Amin'izay tsaroanao tsara. Zany ve? Ah, lasa ka. Veloma ianao. Ary andeha ho aiza indray hono akia ny naman-dry mitondra entana ohatran'ny andeha hiala sasatra iny? Nina ve kia? Ohatran'ny hoe andeha any Nosy Be hono kia izy a! Andeha hiaraka amin'ilay vazaha antitra iny indray e! Humm! Fa izy iny angaha moa kia tsy efa niteraka? Dia iza izany izao no mitaiza ny zanany? Ka mbola velon-dray aman-dreny akia izy dia ny reny no mitaiza an'ilay zaza fa izy mandeha manara-bazaha. Humm! Mampalahelo! Ilay zaza akia no mijaly tsy mba mahazo tambitamby amin-dreniny a! Sendra an'izay reny adalako! Ary efa nanao ahoana marina akia ny zandrin'i Tojo ilay narary izany? Tsiky ve? Humm! Efa nivoaka ny hopitaly akia izy a! Eh! Tsara kosa izany Kiko! Mirary fahasalamana ho azy izany! Saro-pisainana indry! Iza akia? Iny e! Tsiky ilay niresahantsika teo kia! Ah! Izay fa lasa aloha akia za fa aza adino ilay hafatro teo an! Eny akia! Tsiky! Efa manao ahoana akia ny fahasalaman-dry? Ary toa efa mitsangana sahady ry Tony e! Efa salama ihany aho ry Nesy fa tsy maintsy manatanja-tena mandehandeha eto an-tokotany a! Nahita anao aho dia nanantona. Tena mamerina ny fisaorana be dia be indrindra. Tsara rehefa salama ndry e! Izay no zava-dehibe. Dia misaora an'ilay Nahary fa lehibe ny fitiavany an-dry. Tena marina ny teninao. Tsy adinoko mihitsy ny misaotra azy. Raha tsy teo ny fiarovan'Andriamanitra sy ny anjely mpiambina dia ny fatiko sisa no raisina angamba. Mbola maro akia ny adidy tsy vitan-dry a! Ary tadidio fa fahasoavana mbola mahatonga an-dry miaina toy izao. Fahasoavana ny masoandro vao maraina miposaka ho an'ny olona rehetra tsy ankanavaka dia mahaiza mankasitraka. Tena rehefa nandinika ny zava-niseho tamin'ireny aho dia tonga saina aho hoe nahoana moa no tsy hay hankasitraka e? Ekeko fa lasa mitazona be kia aho izao mbola tsy afaka mahaleo tena tanteraka fa hiderako sy isaorako ny Tompo mbola mahavelona aina ahy. Fa tena betsaka anie taminay ny maty e! Ka izay mantsy no. Izaho tena niangarany manokana mihitsy. Ka izay ilay lazaiko teo hoe fahasoavana daholo izany. Fa hono hoa akia? Ao ve i Tody? Lasa nianatra izy. Ah, hitako mangingina ny tanàna. Kobaina be otrikaina, mampatanjaka, mampatsilo saina, mahasalama. Ny Haja Group dia manolotra ho antsika formation de base en diagnostic automobile sy moto ny 30 avril mitohy ny premier sy 2 mai ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Téléphone 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00, 033 65 740 00. Eh eh! Mivarotra appareil diag ihany koa izay ha! Ho an'ireo any amin'ny faritra kosa, ny Antsirabe, 7, 8, 9 mai. Ho an'i Toliara, 14, 15, 16 mai. Ho an'i Fianarantsoa kosa, 21, 22, 23 mai ho avy izao. Vaovao be! Ny vovon-tsavony Volemon amin'ny vidiny 300 ariary. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline, vita malagasy. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Lakana tsy tody. Nosoratan'i Eliardi. Ariva, ilaina zoto. Rojo Ranaivoarisoa, Tsiaro, Nirina, Arivony. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.